Salamo faha-141. Fitarainana ataon'izay alaim-panahy sy enjehina. Jehovah ô, mitaraina aminao aho, faingàna hankatỳ amiko. Henoy ny feoko amin'ny fiantsoko anao. Aoka hankeo anatrehanao mandrakariva toy ny ditin-kazo manitra ny fivavako, ary ho toy ny fanatitra hariva ny fanandratako ny tanako. Jehovah ô, asio fiambenana eo anoloan'ny vavako. Ambeno ny varavaran'ny molotro. Aza avela hirona ho amin'ny zava-dratsy ny foko, hiray raharaha amin'ny olona mpanao ratsy hanao izay asa tsy mety. Ary aoka tsy hihinana ny zava-piny aho. Aoka ny marina hamely ahy amin'ny fahalemem-panahy ka hananatra ahy. Fa diloilo ahosotra ny lohako izany, ary aoka tsy handà izany ny lohako. Fa ny hany heriko dia ny mbola hivavaka ihany noho ny faharatsian'ireny. Avarina amin'ny hatsambato ny mpitsara azy dia hankasitraka ny teniko ny olona. Toy ny fiasa sy ny fihevon'ny tany no nanelezana ny taolanay teo am-bavan'ny fiainan-tsy hita. Fa Ianao no andrandrain'ny masoko Jehovah Tompo ô, Ianao no ialofako, aza mandatsaka ny aiko. Arovy aho amin'ny fandrika amandrihany ahy sy amin'ny tady vavaran'ny mpanao ratsy. Aoka ny ratsy fanahy ho latsaka eo anatin'ny fandriny ihany. Fa izaho kosa handalo fotsiny.